Kabarin'ny président teo, tsy misy ny tonga lafatra. Aina amin'ny firenena faran'izay teo hoe mandroso indrindra aza, mbola misy ny olana indraindray. Tsy ahitana hoe zavatra tena tsisy zany, fa tsy maintsy misy foana zany ny zavatra tsy mety. Ary io samy nahitana tsy mety daholo, na avy amin'ny andaniny na avy amin'ny ankilany. Ka rehefa manao baolina dia matony asiana ny arbitre, fa tsy manao arbitre teny ianao dia fantatra fa samy miaro ny tombotsoany, ary zay tombotsoany tenanao zay izay mety misy fiangarana. Fa matony asiana ny arbitre, ny arbitre olombelona, ny zavatra atao mety misy tsy fahatomombanana dia tokony hoe eke. Zay avoakan'io zany, fa samy responsable ny acte ny ataony rehetrarehetra. Za zao chef de région de responsable an'izay zavatra rehetrarehetra nataoko, de ohatran'izay koa ny olona rehetrarehetra. Fa gasy zany aloha de tsisy afa-tsy le ny filaminana zany tadiavin'ny gasy. Chef de région anao, misy tokoa ve le pression avy amin'ny ambaratonga midrafitra izay milaza fa nampisy ny kolikoly sy nampisy ihany koa ny fraude électorale? Za aloha tsy nahazo an'izany pression zany, sady za lasy moa tsy olona natao hanao propagande fa olona neutre, donc rariny sitsy raha ohatra ka tsy nahazo an'izay pression. Andraikitra fa ohatrany vahoaka ihany hoe io moa iarahantsika mahita zany zava-misy ino vokatra navoakan'ny CENI. Ny candidat anankiray milaza fa hoe tsy manaiky an'iny valim-pifidianana iny, dia ny rehetra samy miteny hoe andrasana zay lazainy HCC, ka dia ho hitantsika ao. Fa raha ny mikasika anay manokana aloha dia hoe mijoro foana zahay amin'ny maha mpanao politika anay zany, amin'ny maha hoe tompon'andraikitra koa eto amin'ny firenena, amin'izay zavatra takina, amin'izay zavatra mety hitranga eto amin'ny firenena, fa dia hoe ny fahamarinan-toerana, ny filaminana, satria efa tratraorina loatra ny vahoaka malagasy, zay no ijoroana. Fa dia ho hitantsika eo zany ny fanapahan-kevitry ny HCC.